Ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Rija Rasolondraibe, ny lohateniny Miandry Anao. Tonalité ny fetim-bon'ilay izy F dièse mineur. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Ok? Zay. Dia rehefa rehefa mamarana an'ilay hira izy dia mivadika tonalité A mineur ilay izy. Ok, aleo tonga dia atomboka. Intro a. Dia miaraka amina basse na ohatran'izay ny fitendrena azy. A, F dièse, A, D. Dia rehefa avy eo tazomina ilay basse fa lasa A majeur amin'izay ilay izy. Ok. A, E, A, C dièse. Averiko indray hoe. Veriny indroa izay, dia rehefa avy eo rehefa hanomboka an'ilay hira amin'izay izy dia A miaraka amina basse-na eo moa ny fiantso anazy satria ilay tananao ato mijanona ato fa misy an'ity E ity. Ok, na ato. Izay tianao. Dia manomboka amin'izay ilay hira A majeur. Ok. Zay. Dia A majeur efa hitantsika ihany iny a. A, C dièse E. Raha andeha ihany. E miaraka amina basse na G dièse. G dièse, G dièse, B E. E fa basse na G dièse zay. Ndeha ihany ianao. Aty a, F dièse mineur. Ok. F dièse, A, C dièse. Raha tsy tianao ny any ny any ambany be any dia afaka hoentina eto. Raha handeha, ok, mety daholo. Ny anao, ok. Zay. Dia rehefa tapitra le ianao a, misy passage kely. F dièse miaraka amina basse na A bémol na A dièse izay tianao. A dièse, E, F dièse, A dièse, C dièse. Ok? F dièse 7. Ok? Ty E ty mahatonga anazy hoe 7. Fa miaraka amina basse na A dièse na B bémol zay. Ok. Rehefa eo. Raha sitrakao. B mineur, B F dièse, B D. Aza tena. Aty D dièse mineur 7 bémol 5. D dièse, F dièse, A, C. Ty C dièse ty mahatonga anazy hoe B mineur 7, de le A ty mahatonga anazy hoe bémol 5, ok? Ty zao ny mineur 7, de asiana an'ity de lasa bémol 5, ok? Zay. Raha tsy tianao iny a, tsy haiko na afaka ataonao koa hoe tazomina ihany le B mineur iny fa ny basse fotsiny no avadika D dièse. Ok, zay tianao zany hoe. Raha sitrakao aza teny ilaozanao, mety daholo na hoe raha sitrakao aza teny ilaozanao tanteraka aho. Deux mesures, E sus 4, E A B, ty A ty mahatonga anazy hoe sus 4, ok, teraka aho, deux mesures de rehefa eo deux mesures E majeur, ok, de rehefa eo fa izaho avy dièse mineur efa hitantsika, rahatrizay, hatrizay, E miaraka amina basse na G dièse, Tsy mahay A majeur. Ok, efa hitantsika daholo reto. Tsy zatry ilaozanao. Ty a, D majeur, D F dièse A D. Tsy zatry ilaozanao. Dia eto a, E sus 4 ihany, miverina amin'ilay accord taloha ihany fa tendrena 4 mesures indray izy amin'ity fa tsy 2 mesures fotsiny izany hoe Un, deux, trois, quatre de avy eo E majeur, deux, trois, quatre. Tapitra izay, mankany amin'ny pre chorus amin'izay ianao. B mineur efa hitantsika ity. Tsy sakan'izay. D miaraka amina basse na A, efa hitantsika tany amin'ny intro izy ity. Okay. Dia miaraka amina basse na A. Ok. Izany hoe. Tsy sakan'izay fanirianao anie aho. Faniriana, E miaraka amina basse na G dièse. Fanirianao anie aho. Dia E majeur. Ok. Dia nasiako filiriny kely. Zay tianao, tsy tsy voatery asiana an'iny. De rehefa eo A majeur. Ok. Tsy hanimba izahay. E miaraka amina basse na G dièse. Zay mba tena tianao. F dièse mineur. De mijanona am'le F dièse mineur ihany. Fa ny hasambaranao. D majeur na ato na ato zay tianao. Fa ny hasambaranao no tadiavina. A miaraka amina basse na C dièse. Ok. C dièse E A C. A fa basse na C dièse. No tadiavina raha tsy misy anton-trano. B mineur, efa hitantsika ity. Dia tsara tso-drano. E sus 4, 4 mesures. 1, 2, 3, 4. Dia rehefa eo E, 3 mesures. 1, 2, 3. Dia rehefa eo F diminué. Ok. Izany hoe ilay tanana aty amin'ny droite aty, ity E ity alefa ato amin'ity F dièse ity. Dia izay ilay mahatonga anazy hoe diminué. Dia ny basse moa mankany amin'ny E mankany amin'ny F. Izay. Izany eo amin'ilay quatrième mesure ianao mankany amin'ilay F diminué. F majeur, F mineur, F diminué. Ok. Izany hoe. Tsara tsodrano, trois, quatre, un, deux, trois, quatre. Ok. Dia rehefa eo F dièse mineur. Ny famelao. Ok. Io. Ny famelao. F dièse 7, efa hitantsika ihany ity teo teo aloha fa ny basse fotsiny samihafa. F dièse E, F dièse A dièse C. Ity E ity no mahatonga anazy hoe F A dièse 7. Ok, raha esoriko dia F dièse fotsiny. Sombiny amin'ny fitiavanao. A, B mineur. Dia rehefa eo, mba amelao. E majeur. Na zay sisa A majeur. Tsy zakanao. Accord vaovao C dièse 7. C dièse, F dièse, F, G dièse, B, C dièse. Ty B ty mahatonga anazy hoe C 7. Ok? Zay. Mba melao na zay sisa tsy zakanao. Ok? Dia miverina indray F dièse mineur. Mba melao F dièse 7 na ho mpinamana B mineur, miverina ilay accord. Tsotr'izao oh. C dièse 7 raha andeha ihany ianao. F dièse mineur. Dia tapitra ny refrain voaloha rehefa rehefa tongatonga amin'izay izy. Dia misy ohatran'ny tetezana kely manao ohatran'izao ilay izy. Ok, izany hoe F dièse mineur. C dièse 7, 4 mesures, 1, 2, 3, 4, dia rehefa eo B mineur, 1, 2, 3, 4, dia rehefa eo E sus 4, 1, 2, dia rehefa eo E majeur, 1, 2, zay, ok, dia rehefa eo moa mitohy le hira. Dia rehefa mankany amin'ny refrain faharoa, ny accord mitovy ihany fa misy tetezana kely indray ilay izy hivadika C A mineur na C majeur amin'izay ny tonalité an'ilay hira, ok? Dia ny tonalité A mineur moa ny raha ohatra hoe gamme moa izany dia manao ohatran'izao. Ok? Mitovy amin'ny C majeur ihany. Ok, naoty mitovy. Ndao re tomboka. Ok, dia le tetezana manomboka amin'ny C dièse 7, zay, C dièse 7, na D bémol, C dièse 7 moa zany le satria zay no nampiasaintsika taloha. Ok, iny e. C dièse 7 efa hitantsika ity, dia rehefa eo E majeur, dia rehefa eo A mineur. Ok, iny zao ilay izy fa hivadika A mineur amin'izay ny tonalité an'ilay hira. A, A, C, E. Haingana be. Un, deux, trois, quatre, dia rehefa eo D mineur. Un, deux, trois, quatre, ity D, D, F, A. Ok, 4 mesures, 1, 2, 3, 4, dia rehefa avy eo a, G majeur na ato, izay tianao, G A B D G, ok, 1, 2, 3, 4, dia rehefa avy eo C majeur, ok, 4 mesures ihany, C E G, 1, 2, 3, 4, dia rehefa avy eo a, eto E miaraka amina basse na B ohatran'izao dia ohatra dia tendrena indray mandeha fotsiny. Ok, ohatran'izay ilay fanen'ilay izy. Ok, ity izao ilay E miaraka amina basse na B. Ok, E fa basse na B. Izay fotsiny. Dia un dia rehefa eo mivadika E majeur satria ny basse avy ato amin'ny B mankato amin'ny E. Izany hoe. Dia rehefa eo A mineur. 2, 3, 4. Dia rehefa eo 2, 3, 4. Ah, D mineur ihany io fa le accord miova kely fotsiny ny note. 1, 2, 3, 4. Dia rehefa eo miverina E majeur. 1, 2, 3, 4. Dia rehefa eo E mineur, azafady A mineur. 1, 2, 3, 4 dia manomboka mihira an'le refrain amin'izay izy fa tonalité A mineur. Fa miandry anao A mineur dia rehefa eo A7 ok ty A ty avadika G na na miara-tendrena mety daholo. Fa miandry anao, miandry anao foana ny toeranao Tia toeranao D mineur dia rehefa eo na ato D mineur miaraka amina basse na F izany hoe dia rehefa eo G majeur Fa miandry anao reo zay efa C majeur Nilaozanao Tia E7 G B D na ato Izay tianao. Ty D ty mahatonga anazy hoe E7. Ok, raha esoriko io dia E majeur fotsiny. Jereo indray. Fa miandry anao. A7. Miandry anao ny tia. Sady D mineur. Sy fitia mody. E7. Mody. A mineur. Ok. Dia faranana izy mody. E7. Mody. A mineur. Dia zay ilay hira iray manontolo. Eny ary aloha fa dia mazotoa e.